Mpiaro anay. Faly miarahaba antsika tsirairay avy indray amin'ity alatsinainy faha 11 ny volana marsa ity. Misaotra an'Andriamanitra isika fa mbola eto indray ary ifalio mandrakariva ny tombon'andro sy ny tombon-taona izay omen'Andriamanitra antsika. Ary zava-tsoa lehibe amin'Andriamanitra ny manao azy lohalaharana rehefa mandray ny tenin'Andriamanitra isa-maraina tahaka izao ianao. Alohan'ny hidirantsika ary any amin'ny mofon'aina anio dia hivavaka isika. Ry Andriamanitra tsara ny aizin-danitra ô, mbola mizera sy mankalaza ny anaranao izahay. Misaotra noho ny amin'ny fitiavanao, misaotra noho ny amin'ny fotoana izay anananay miaraka aminao. Firifiry moa no manam-potoana tahaka an'izao kanefa minia tsy mijery izany. Firy ihany koa no te hanana nefa tsy afaka misantatra azy intsony. Izahay dia eto noho ny fahasoavanao dia Isaoranay anao manokana izany. Mangataka aminao mba tsy ho very fotsiny ihany izany fa mba ahafahanay mijery ny mahasoa rehetra izay avy aminao ary ihany koa mijoro ny amin'ny iraka ampanaovinao. Amin'ny anaran'i Jesosy, Amen. Lohateny mofonainantsika androany dia manao hoe ny marina ho velon'ny finoana. Nalaina amin'ny Kolosiana toko faharoa andininy fahenina, manao an'izao amin'ny anaran'i Jesosy. Koa tahaka ny nandraisanareo an'i Kristy Jesosy ho Tompo, dia mandehana ao Aminy araka izany koa. Amena. Ny fitomboantsika ao amin'ny fahasoavana, ny fifaliantsika, ny fahaiza-manao ananantsika, ireo rehetra ireo dia miankina amin'ny firaisantsika amin'i Kristy. Amin'ny firaisana ety Aminy, isan'andro, isan'ora, amin'ny fitoerana ao Aminy no itomboantsika amin'ny fahasoavana. Tsy hoe tompon'ny finoantsika fotsiny Izy fa mpanefa an'izany koa. I Kristy no voalohany sy farany ary mandrakizay. Hiaraka amintsika Izy, tsy amin'ny fanombohan'ny hazakazaka ataontsika sy amin'ny fiafarany ihany fa isaky ny indray mandingana mihitsy aza. Apetraho izao fanontaniana izao hoe, Ahoana no hitoerako ao amin'i Kristy e? Tahaka an'izay nandraisanao Azy tamin'ny voalohany. Hoy izy hoe, Koa tahaka ny nandraisanareo an'i Kristy ho Tompo, dia mandehana ho Aminy araka izany koa. Ary ny oloko marina, hoy izy, dia ho velon'ny finoana. Nanolo-tena ho an'Andriamanitra ianao, mba ho Azy manontolo fa tsy ny ampahany ihany, mba hanompo sy hankatò Azy, ary noraisinao ho Mpamonjy anao mihitsy Kristy. Tsy afaka manao fanavotana ho an'ny fahotanao na manova ny fonao ianao. Kanefa rehefa manolo-tena ho an'Andriamanitra ianao, dia inoanao fa nanao an'izany rehetra izany ho anao Izy noho ny amin'i Kristy. Manjary an'i Kristy izany ianao amin'ny alalan'ny finoana, ary amin'ny finoana no hitomboanao ao Aminy amin'ny fanomezana sy ny fandraisana. Aoka hanome ny zavatra rehetra ianao, ny fonao, ny sitraponao, ny fanompoanao, atoloro ny tenanao ho Azy mba hankatò ny fitakiana rehetra. Ary tsy maintsy mandray ny rehetra ianao, i Kristy ilay fitahiana amin'ny fahafenoany mba hitoetra ao am-ponao, mba ho tanjakao, ho fahamarinanao, ho mpanampy anao mandrakizay, mba hanome hery ho entinao mankatò. Manokàna ny tenanao ho an'Andriamanitra raha vao maraina. Izany hoe tahaka an'izao izany, ataovy voalohan-daharana mihitsy izany. Aoka ny fivavahanao ho tahaka an'izao manao hoe, Raiso aho Tompo ô, ho Anao manontolo, ny fikasako rehetra apetrako eo an-tongotrao, ampiasao amin'ny fanompoana Anao aho anio a, tomoera amiko Jesosy ô. Ary aoka ny asako rehetra hatao eo Aminao. Zavatra tokony hatao isan'andro ny tahaka izany ry rahalahy sy anabavy isany. Isa-maraina dia manokàna ny tenanao ho an'Andriamanitra mandritra an'io andro io. Atolory Azy ny fikasanao rehetra, io mampitebiteby anao io, mba hotanterahany na hajanona araka ny fandaharana izay asehony. Mametraka ny fiainanao isan'andro isan'andro eo am-pelatanan'Andriamanitra ianao, ary raha manao an'izany, amin'izay dia ho voamboatra lalandava ho tonga tahaka ny fiainan'i Kristy ny fiainanao. Amena. Vavaka isika. Rainay malala tsara any an-danitra ô, mbola misaotra Anao izahay noho ny amin'izany fitiavanao izany, noho ny amin'ny fampanantenanao, noho ny amin'ny fitantananao, indrindra noho ny amin'ny fihainoanao anay. Dia mangataka aminao izahay, mandeha araka ny fitiavanao, mandeha araka ny fahamasinanao ary handeha satria mahatoky Anao. Amin'ny anaran'i. anaran'i Jesosy, Amena. Tsarovy re ny Tomponao, Izay mpiaro.